Amboaragna tragnom-piangonana ao Amboragnana, district-ny Voemara Atsimo no anoetsika ny fampalalam-baovao ho amin'ity anio ity. Olona 500 hatramin'ny 500 no vinavinaigna ho tafiditra ao agnatin'ny fiangonana izay ahoragny ao amin'ny district-ny Voemara Atsimo ao Amboragnana. Izay renivohitr'ny district-ny Voemara Atsimo raha ny fagnazavany tompon'andraikitra. Ny manana ezaka lehibe ny fiangonana Amboragnana Voemara zay renivohitr'ny district-ny Voemara Atsimo ny amin'ny tao-trano manara-penitra tranovato an'Andriamanitra. Nanitran'izay taona vitsivitsy lasa zay dia nanomboka ny asa raha nivavaka tamin'ny efitrano zay azo lazaina hoe sady kely no tsy dia manara-penitra loatra mahidirana an'Andriamanitra zay dia ny ray fo ny ray saina hamita trano fiangonana ny membre ato amin'ny fiangonana Amboragnana. Mahafinaritra fa mandeha ny asa araka ny hitatsika zao. Mandroso dia mandroso ny asa ary etiretina ho vita tsy ho ela angakana amin'Andriamanitra ary mino fa araka ny fanampiana zay ho azo avy amintsika ihany koa ho anao zay malala-tanana dia ho vita vao maika aingana tokoa zao fiangonana lehibe eto amin'ny renivohitr'ny Voemara Atsimo zao zay 520 metatra ny andavany ary 320 metatra ny sakany fa miampy balcon ety afara zany hoe miampy kely ny amin'ny toerana zay azo iangonana eritreretina tsy ho latsaky ny 500 ka hatramin'ny 500 olona zany no afaka indray miditra ato amin'ity fiangonana ty rehefa vita soamantsara. Mijanona ny asa fanorenagna amin'izao fotoagna izao noho ny tsy fampian'ny enti-managna ka mangataka ny tolo-tagnana avy amin'ireo olona malala-tagnana ireo tompon'andraikitra izay soloan'ny pastoran'ny district tena amin'ny fangatagna ny fagnampiagna ny amin'ny fagnamboaragna ity tragnon'Andriamanitra ity. Dia manao fanentanana zay ho atsika zay notahin'Andriamanitra manokana ho atsika zay manana faniriana hanampy asa fitorina amin'ny alalan'ny trano vato fivavahana izay hoe mandray zany tokoa ny fiangonana Amboragnana ny district-ny Voemara Atsimo azonareo atao ny mandefa ny fanampiana na miantso mivantana ny amreo rehetra zay azonareo anampiana na sosikevitra zany amin'ny fanatsarana indrindra mo ny ara-pitaovana sy ny amin'ny arabola koa dia mankasitrika atsika tsirairay avy ary mirary soanao ahitany tsara ahafahanao ihany koa manotrany tsara indrindra ho an'Andriamanitra. Saivina fa ny telo ny volana Aprily taonga 2024 no natomboka ny asa fagnamboaragna ny tragnom-piangonana ao amin'ny district-ny Voemara Atsimo ao Amboragnana. Ankehitriny dia efa mahery ny antsasany no vita izay mbola ilagna ezaka sy tolo-tagnana avy amin'ny tsirairay avy raha ny fagnazavana